Coucou, coucou. Mbola avy aiza Madagasikara? Tena inona no ataoko fa tena mila te hitazona an'ilay lehilahy za. Ty voninkazo omeko an'lah. Dia ho any amin'i Dadarabe izany ndry sa handeha ho aiza hoe hitady hitazomana ilay lehilahy. Ny fitiavana tsy ifanerena, alao hazava ny resaka. Fa arakaraky ny isisihan-dry amin'io lehilahy io, vao maika izy mampijaly an-dry, vao maika izy manao toeran-tsy zaka amin-dry. Fa inona ary izany no tokony hatao e? Nisy publication vao nataoko tany mahakasika an'ilay manamboatra sira. Izay izao dia anisany. Mila vehivavy mafy loha, mila vehivavy mahaleo tena, mila vehivavy mahay manapa-kevitra, izay no andrasan'ny lehilahy. Ça va tompoko? Mila ihany koa vehivavy tia tokantrano hitaiza zaza. Ilaina ny môlamôla fa raha ohatra ka haka vady ny lehilahy dia vehivavy vonona hikarakara tokantrano no tadiavina fa tsy ilay môlamôla. Ekena ilaina ny lely a, tian'ny lehilahy izany. Fa inona ary izany no tokony hataon-dry ry piso e? Ohatra za le tamin'ny farany teo le nanao sira za le manala volo. Dia indry nefa manam-bolo ndry dia lasa ndry mandeha mankany amin'ny esthétique manala volo. Tsy voatery ho any intsony ndry fa ato an-trano ato izany ndry no miketrika mitady fivoarana amin'ny fanamboarana volo dia avy eo ndry ato an-trano ihany ndry no manala anazy. Môlamôla amin'izay ndry avy eo dia ndry miantso an-dramose hoe avia esorina volon'lah dia alan'ny ramose koa ny ndry avy eo. Izay dia anisany hisintonana an-dramose. Lasa tara amin-dry ramose satria naninona? Tsy nandany vola tary amin'ny hamôlana tary ndry na resaka volo ihany koa aza. Isaka ny alahady aho dia eo any amin'ny coiffure. Izay tsara ny coiffure tsisy maharatsy an'izany. Rehefa mba fety ihany ohatra hoe hamonjy fety mariage ohatra na inona fa tsy voatery fa ato an-trano any ndry vao manao tsotsotra eo dia efa samy vita. Tsy lany ny vola. Mahita an'izay ramose a dia tsy mandeha ekena aloha hoe mety mampirafy eny izy any ambadika any fa tsy misy atakalon-dramose an-dry. Izay ilay hoe tazomana lehilahy. Ohatra indray koa, efa hitan-dry ramose fa mamy toaka be ohatry ny inona, dia ndry afaka mivazavaza be aminazy ndry hoe ataovy ataovy tata. Ie, rahampitso izy dia efa anao, raha afaka ampitso izy dia mbola mitohy ihany. Raha mamy toaka izy, avy eo izy hiditra ny trano dia avy eo izy hatory, tsy misy olana izany. Tonga ny rahampitso maraina dia miresaka aminazy am-pilaminana, ampitso an'iny ndry, hay tena zakako mihitsy ilay fofon-toaka fa na za kely ara mijaly fa mba ahenao kely ilay izy, mba miditra ny trano moramora fotsiny elah isan'andro dia efa mba tony ange zay lesy e. Zay foana matetika tenenin-dry a, ndry zany tsy miferinaina, tsy tia vehivavy be taraina koa ny lehilahy a, tsy rehefa hitan-dramose ndry fa tsy miferinaina lava dia matahotra izy hisaraka amin-dry satria ndry hitany hoe mafy be, ndry tsy hoe tanjaka totohondry no tiako lazaina fa ny saina. Izay mampatonga le hoe mbola ambany ny taonan'ny vehivavy mihoatra ny lehilahy. Itsika izao raha ohatra ka hoe 18 taona ny malagasy manambady, ny lehilahy 20 taona. Raha mitovy ny taonanareo ohatra mandeha manambady, eo eo ihany le izy. Fa tsara izany le mba hoe somary latsaka ny taonan'ny vehivavy dia ny lehilahy somary ambony ny taona dia mba azo lazaina le izy. Inona indray koa no hitazomana ny lehilahy? Eto amin'ilay mitaiza zaza. Indry very neny raha ohatra ka hitaiza zaza ndry vazavaza be ny ataon-dry ohatra hoe latsaka ilay vera dia nanopa vararaka ndry sady nasain-dry nandroaka ilay zaza na ny kapohan-dry nataon-dry tsy nananan-dry antra mihitsy na ilay zokiny indray koa nalain-dry dia asain-dry manao an'ilay izy ambonin'izay ndry etsy milalao maka sary mandefa publication eny amin'ny facebook. Ramose mipetraka etsy akaiky etsy dia hitan-dry hoe ah vehivavy tsisy saina mihitsy ity, izao ve rangahy no mba ataony? Tsisy tsy hiteny an-dry izany fa izay toetran-dry izay no tsy tiany, tsy misy fananarana zanaka atao nataon-dry fa ny an-dry ihany nahafinaritra. Tsy izay intsony izany ny ataon-dry, izany no atao hoe izany ange manosika ny lehilahy mandeha mandeha mivoaka any e, toetra tsy voahevitra ohatr'izay, amin'ny maha renim-pianakaviana an-dry manoro ndry raha latsaka ilay izy dia efa tenen-dry ilay zanaka ndry hoe ah tandremo fa sao dia tsy mety io ah, dia antsoin-dry ilay zokiny ohatra hay mba ampio kely nge zandrinao hanao ilay izy e, dia mba manaraka tsy vakiana intsony fa be dia neny manaraka an, Lafo be fividianan'i Neny an'io fa tsy moramora mitady vola fa amin'ny manaraka mba mila mitandrina nareo roa dia ampirimo tsara amin'ny toerany. Ao ve? Dia izay. Amin'izay fotoana izay dia lasa tara ramose. Ah, tsara fanahy be ny vadiko. Manaraka ihany koa, raha eny amin'ny fiarahamonina manodidina eny, amin'ny maha renim-pianakaviana renim-pianakaviana, nisy ohatra nataoko tany hoe ny lehilahy dia mitia vehivavy degany rehefa eny ambony fandriana, fa mila vehivavy matotra rehefa amin'ny andavanandro. Dia izay izany ilay matotra. Eny amin'ny fiarahamonina eny ianao dia amin'ny maha renim-pianakaviana anao, ilaina aloha ny môlamôla, ilaina ny jejojejo, fa ilay mifanaja izany, mila mifanaja amin'ny mpiara-monina. Ianao kosa raha ohatra ka mpiady aman'olona sy mpanompa olona sy mampiana-dratsy ny zanakao le hoe miady amin'ny ankizy dia na dia efa fa ny zanakao ary ny diso dia mbola ny anao ihany no mbola ampianao ambony. Iny ange hitan-dramose iny e! Fa izy tsy miteny fa any an-tsainy any tena vehivavy tsisy ilaina azy ity, naninona za ko naka vady an'ity. Ary farany dia le hoe mahay milely. Lehilahy mankafy hoe vehivavy mba mahay milely dia ilaina foana ry kalapiso kely mampivady mivady dia izay no mba kilalao ny lehilahy. Mila foana zany ry mba mazoto rehefa le hoe mivady ianareo, mampivady mivady. Raha ohatra ndry moa ka hoe reraka, manazava an-dramose ndry koa, raha misy ny tsy mety nataon-dramose, lasa ndry miresaka amin-dramose. Rehefa mifampiresaka amin-dramose dia banjino ny masony. Lehilahy matahotra banjininy dia izay zany torohevitra atoroko an'ny vehivavy, banjino ilay voamaso be an'iny. Amin'izay ndry fantany hoe tsy matahotra anazy. Ary aoka izay ilay be koretaka. Ny zazakely any am-bohoka sy ilay mbola mandady ireny no miteraka fa tsy ndry efa renim-pianakaviana no be koretaka be hoe zao ve nanaovana anay mianaka e, zao ve nanaovana anay ankizy e. Mitandre tsara, rahampitso izy miverina indray dia maty daroka sy maty ompa vararaka sy retraretra ndry. Tsy azo atao izany. Matoa ianao izay efa nanambady dia olon-dehibe. Ekena, malahelo ianao, marary noho ny ataon-dramose fa tsy eo imasony eo ianao raha ohatra ka te hitomany fa aleo hoe rehefa vita ny ady dia mankany alavitra tsy hita masony eo ianao mitomany. Raha nisy tsy nety nataon-dramose, avelao izy aloha hitabataba eo dia manginy ry jereo tsara foana ny voamasony. Rehefa ilay mipetraka iny amin'izay izy maka aina dia manantona moramora, miresaka moramora, tsy mila ady ny atao fa mifanazava. Izay ny ataon-dry dia tamany ramose, ah tena miaiky an'ito vadiko ito aho tena lamina ihany izay teo. Hitan-dry izany e? Izay ilay izy. Mila vehivavy maran-tsaina, mahaleo tena, mahay ny fiainan-tokantrano rehetra ny lehilahy. Dia tamana izy ao an-trano raha miezaka ndry manao an'izay. Ary aoka izay ilay fosafosa. Tokantranonareo hatrehina fa aza mandany andro fosafosa etsy sy eroa. Mankasitraka tompoko.